Tsara latsika malagasy tahaka ny ezaka vitan'ny Rwanda nahatonga azy ireo isan'ny firenena misandrana aty amin'ny kantinanta afrikana. Hoy ny filoha Andry Rajoelina nandritra ny valan-dresaka ho an'ny mpanao gazety nataony sy ny filoha Rwandais Paul Kagame teny avy alina nitsidika ireo ny arambona atao amin'ny hôpitaly Agia raha vokatra ny fifanosehana teny Mahamasina ny filoha Andry Rajoelina mivady sy ny prime ministre ary ny mpikambana vitsivitsy ny gouvernement. Azo avadika ho herinaratra ny famoizana kodiarana roa ankoatry ny herinaratra nefa mitondra vokatsoa ny fahasalamana koa izany. Hatreto mijanona ho fikarohana fotsiny ihany ho an'ireo mpianatra mamorona. Tsara alaitahaka ny ezaka vitan'ny Rwanda ka mahatonga azy ireo isan'ny firenena misandratra aty Afrika ankehitriny. Hoy ny filoha Andry Rajoelina nandritra ny valan-dresaka ho an'ny mpanao gazety nataony sy ny filoha Rwandais Paul Kagame teny avoloha. Taoria matsy lehibe no totosaina tetsy Mahamasina ho fankalazana fazimy amin'ny 12 taona ny variana amin'ny fahaleovan-tenantsika malagasy. Izay nanasan'ny fitondrana malagasy ny filoha Rwandais Paul Kagame dia nanatotosa valan-dresaka ao amin'ny mpanao gazety teny amin'ny lampam-panjakana avoloha ny filoha malagasy Rajoelina Andry sy ny filoha Rwandais Paul Kagame. Ny voalohanteny dia miaraba ny vahoaka malagasy iray manontolo tamin'ny fahavitany ny fankalazana ny fahasivy amin'ny 20 taona ny verena ny fahaleovan-tena. Na zany aza nefa dia sy mandrahona kely ihany ary mitanondrika eo anoloana n'ireo fianakaviana izay namoy havana noho ny abetsahan'ny olona loatra no tonga teo Mahamasina. Betsaka loatra ny olona tsy tafiditra tao anatin'ny kianja izay niteraka fifanosehana ary nisy ireo ankizy majinika voaoso ary ndaozan'ny fahafatesana dia miara-miory amin'ireo fianakaviana. Eo ihany koa ireo izay naratra dia ny fitondram-panjakana dia andray an-tanana iray manontolo ny fijaboana an'ireo izay naratsa. Zay no teny fohy anombohana an'izao tafatafa zidinika amin'ny mpanao gazety zao. Hotohizako amin'ny teny vahiny ny fanambarana. Mesdames et messieurs, Son Excellence, Monsieur le Président Paul Kagame, en premier lieu, j'aimerais réitérer mes chaleureux remerciements. Ankasitrahiko manokana nanekeny filoha Rwandais Paul Kagame ny fanasana azy anatrika izao fankalazana ny fetim-pirenena malagasy zao. Hitombo sy haritra ny firalahiana sy fiarah-miasa eo amin'ny firenena rotonta. Zava-dehibe ny dingana vitan'ity firenena ity eo amin'ny fampandrosoana ara-toe-karena sy lafiny sosialy maro. Ankehitriny, isan'ireo firenena misandratra aty amin'ny kontinanta afrikana ny Rwanda. Amin'izao fotoana efa isian'ny tsirim-panantenana sy fitrakan'ny vahoaka malagasy ametraka fampandrosoana lovenjavo zao dia tsara ho alaitsika tahaka ny ezaka vita ny Rwanda tao anatiny 20 taona mahery kely. Constitue un exemple à suivre pour tous les pays en voie de développement. La trajectoire du Rwanda est un modèle pour Madagascar et l'Afrique tout entière. Nilaza kosa ny filoha Rwandais Paul Kagame nandritra ny fifandraisan'ny fitenenana fa iriny tokoa nitohizan'ny fifandraisan'ny firenena roa tota. Nanasa ny filoha malagasy Rajoelina Andry hitsidika ny Rwanda ihany koa ny tenany. Excellency President Rajoelina, we are grateful for the warmth. Manasanao aho Andriamatoa filoha Madagasikara Rajoelina Andry hitsidika ihany koa ny Rwanda. Maniry aho nitohizan'ny fiarah-miasa sy firalahiana eo amin'ny vahoaka malagasy sy Rwandais. Ny fifandraisan'ny firenentsika roa tota neka hitondra fampandrosoana mivaingana aty Afrika sy ho an'ny vahoakantsika. Maro ny zavatra hitako nandritra ny fitsidihako fohy teto Madagasikara fa mila alaina tahaka ho entina hanamafisana ny fampandrosoana any aminay. Meteza Andriamatoa filoha ianao amerenako ny fiarabany ny vahoaka Rwandais anao amin'ny mahampitarika vaovao ny vahoaka malagasy anao ho any amin'ny fampandrosoana. Nahafinaritra koa ny fahatsapako ny hafanan'ny vahoaka malagasy
Tamin'ny fandraisana ny tenako teto Madagasikara, ahatra sy tombony ny fiarah-miasa ny firenena roa tonta. But also very keen to learn and to collaborate with you, President, and the people of Madagascar. Andromamarana tamin'ny sivora sasany no nandao Madagasikara ny filoha Rwandais Paul Kagame rehefa ny vahiny ora maromaro teto amintsika. Fa alina kosa dia nitsidika ireo ny arambona ato amin'ny Asiara vokatry ny fifanosihana teny Mahamasina ny filoha Andry Rajoelina mivady sy ny Premier Ministre ary mpikambana vitsivitsy ao amin'ny gouvernement Rarson Yangche. Tsy niandry ela fa ny alina ihany dia tonga teny amin'ny hôpitaly Ravoahangy nitsidika ireo ny arambona vokatry ny fifanosihana tetsy Mahamasina ny filohan'ny Republika Rajoelina Andry mivady sy ny Premier Ministre ary mpikambana vitsivitsy ao amin'ny gouvernement. Nanolotra fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana ihany koa ny filoha mivady ho an'ireo maratra sy ireo fianakavian'ny maty arak'izao anarahanao azy izao. Então, vai ter então em central. Nanamafa filohan'ny Republika Rajoelina Andry nandritra io fitsidiana io fa ny fanjakana no miantoka manontolo ny fitsaboana ireo maratra. Fa 40 maty vokatry ny fifanosihana teny Mahamasina omaly raha ny antota ny safarany teny anivon'ny Asiara. Raha toka 70 kosa ireo naratra mbola tazomina eny antoerana Ivry-Sara. 40 namony ainy vokatry ny fifanosihana teny Mahamasina nandritra ny fanamariana ny fetim-pirenena raha nitatra azo teny anivon'ny Asiara androany. 70 amin'ireo 9 nahiditra hôpitaly no mbola tanàna eny antoerana ka maro ny fahavoazana nahazo azy ireo. Mbola misy zany ao amin'ny réanimation chirurgicale zany mbola misy anaky 7 ty amin'ny réanimation urgence ty ambany mbola misy 210 eo. Sisan'izay zany paritaka any amin'ny service any ambony any amin'ny traumatologie dia misy any amin'ny viscéral dia misy any amin'ny neurochirurgie. Le izy moa zany ny zavatra nitranga dia ohatrany hoe traumatisme maromaro samy misy mavoa maromaro amin'ny tenan'ny olombelona fa misy ambonimbony kokoa zany misy tamin'ny tratra, misy tamin'ny kibo, misy amin'ny loha, misy amin'ny vatana amin'ny tena ambany zany. Maro amin'ireo naratra sy namony ainy vokatry ny fifanosihana ankilany mbola tsy fantatry ny fianakaviany. Isan'izany ty zaza 10 taona mipetraka eny Belamia Nosy-Be. Tazonina ao amin'ny sampana misahana ny fandidiana momba ny losi ny azon-damosina na ny neurochirurgie ity. Fandiany mbola velona? Aiza ho aiza Nosy-Be nareo mipetraka? Folo taona? Maro arak'izany hatramin'ny fotoana nanaovana fanadihadiana. Ireo nododidody nijery ny fianakaviany teny amin'ny hôpitaly sy ny tranopatiny Asiara. Raha ijery matso no nialana tao an-trano ho an'ny ankohonany Jean Pascal. Vatana mangatsiaka ny vady amanjana ny novan'ny tany nomaly. Trano lamina zany olona rehefa le hiditra tao iny rehefa le akaikikaiky iny mainky hiditra dia raikitra an'izay tosika hoe eo amin'ilay fidirana koa moa tsy mahitsy raha teo fa somary hatramin'ireo dia misy le nilasaka voatanina teo zany dia le mifanosika ihany dia le voahitsaka ihany aty arina miditra manitsika eo efa taona le zanako le fa rehefa zatsy na tsy ary tena tsony fa tao arina fahatsiarovako tena zany mijery tato fa fatiny hitako misy mianaka. Mbola nisetsatra amin'ny androany ny famaingina nataon'ny solitena mpanjakana teny an-toerana. Namafisina tamin'izany
fa mandray an-tanana ny fitsaboana manontolo ny marary ny fitondram-panjakana malagasy. Fa lafo mavao hafa kosa indray dia fofona maimbo sy fako miparitaka no hita teny amin'ireo toerana nanaovana fety sy famparatiana nandritra ny fankalazana ny fety-pirenena. Taraina vokatra zany ireo vahoaka ary mitaky ny fandraisana andraikitry ny komuna Antananarivo renivohitra fanadina. Fofona maimbo sy fako miparitaka no mameno ny lalana ary iainan'ireo vahoaka miasa mandina na Analakely sy eny Mahamasina, toerana izay nisian'ireo hetsika fankalazana ny faha 85 taona niverenany fahaleovantena ny Madagasikara. Androany, velotarain'ireo vahoaka eny amin'ny manodidina, tsy ampy ny fandraisana andraikitra eo anivo ny fiadidiana ny tanàna Antananarivo. Le tanàna zany maloto aloha maloto vao vita ny fety satria le mpivarotra be loatra tamina nalitra ny fety. Le olona moa ataonay zany na amin'ny dabapako ametrahany anina raha tsisy dia tsy maintsy hoe aparitany eraky ny arabe aloha ny fako zany. Maloto mihitsy le tanàna satria le resaka manezy soavaly de bois hitako tena mandoto an'le tanàna satria reny mitondra fako mihitsy zany dia sady manao maloto etỳ tanàna dia tsy tokony akatỳ amin'ny 13 mai tsony. Mandray andraikitra ny commune fa mba misy zany ny kilalao tsy tokony atao etỳ amin'ny 13 mai tsony. Zay ny tena marina. Kabraraka le fandraisana andraikitra zany. Raha hoandreo mpanjinika fiarahamonina na eo aza ny fandraisana andraikitra misy eo amin'ny tsirairay, ilana ihany koa ny fahatsapatena amin'ny vahoaka amin'ny fitandroana ny fahadiovana. Na aoriana amin'ny fety moa na ray mandritra ny fety dia tokony ho fanao mihitsiny, ho fanaon'ny olona no tsy manarinary fako eny rehetrarehetra eny na olon-tsotra izy na koa mpivarotra satria fantatsika koa moa fa misy mpivarotra zany amin'ireny toerana ireny dia tokony efa ao an-tsaina foana zany hoe izaho tsy hanary eto ary raha sanatra hoe tsy maintsy misy loto mipetraka dia ny tsirairay afo tokony efa hanana toetra zany na réflexe zany tokony manala ny lotony eo fa ny tena marina arany tokony hoe raha ohatra hoe nisy ambatan'olona zany sao tokony fadiana fotsiny tsotro zao ny atao hoe fady amintsika malagasy hoe fady zavatra lehibe zay fadiana fotsiny tsotro zao ny manary fako hoe na inona ilay fako. Tokony ho filamatra hoe masony mponina hatrany ny tompona andraikitra voalohan'ny tanàna amin'ny fitandroana ny fahadiovan'ny tanàna. Mbola ilana fanabeazana mahatra ny fikajiana ny fahadiovana eto amintsika. Fantombo ny fanjifan'ny olona ny arendrina vita malagasy tamin'ity fety-pirenena 2024 teo iny raha oharina tamin'ny hatramin'ny izay. Ireo arendrina taratasy miloko sainam-pirenena ny tena be mpanjifa amin'izany mampiona ny rakotoarso. Tsy toy ny isa-taona fandronana kany amin'ny fanjifana arendrina vita malagasy na ny arendrina taratasy avokoa ny akamaroan'ny olona tamin'ity fety-pirenena 2024 ity. Ny atoandro ny 20 Jona dia efa lany avokoa ny arendrina taratasy teto amin'ity mpivarotra ity raha ny fanazavany. Be mpividy kokoa ireo arendrina taratasy mitovy loko amin'ny sainam-pirenena. Tena ny arendrina zany tamin'ity dia tena hita mihitsy hoe ny arendrina taratasy tena tian'ny olona. Indrindra le sainam-pirenena iny tena tian'ny olona mihitsy ny sainam-pirenena iny ny lokon'ny arendrina dia tsy naharakara zany ny arendrina taratasy tamin'ity. Fa ny vita sonolo tena hita mihitsy hoe nitsikitsoka mihitsy ny fivarotana ny arendrina sinoa tena taraiky fa le taratasy aloha hiazaka zahan'olona tena tsy mbola nahita mpividy arendrina ohatrany tamin'ity zay na le madinika kely le tena dimanjato reny tena nandeha mihitsy nefa tsisy an'le fitoran'ny labozia ao anatin'ireny fa le atao décoration areny tena tian'olona tena nandeha satria betsaka ny lan'olona azy na naingona trano na naingona ny lalana na naingona ny zavatra maro be dia ny maly ariva raha mbola betsaka ny nitato fa tsisy tsony. Nahavelom-panantenana ireo mpivarotra ary tsy nampoizina ny fiovan'ny zava-nisy raha toa ka efa somary latsa-danja ny arendrina taratasy hatramin'izay noho ny fitobaky ny arendrina vahiny. Tsy ho any arendrina ihany fa zava-dehibe ny fankafizana ny vokatra sy asa tanana vokarin'ny firenen'ny tena ho fandraisana anjara amin'ny fampandrosoana anatiny. Tonga eto amin'ny fotoana ny dokavarotra isika aorianan'izay natantsika mahakasika ny tontolo ny fampianarana any amin'ny komuna Vilihazo. Eo ihany koa ny fampiroboroboana ny koban'ny talata amin'ny volon'ondry rehefa avy eo ary. See, I was pissed at you. I was mad too. Now here's what I'm gonna do. Remember all the good times that we shared.
If we can work it out, girl, there is no doubt. You know I'm passing down. I know our debt to love has been paid. I paid that bill. 'Cause you're my best friend to the end. Chez Total, on en fera toujours plus pour vous. Total, partenaire du football africain. Siga miaraka mbare alahera resaka seconde miantso tellement miaraka mora 500 mahazo entre 10 manjato ariary 20 SMS sy na 20 mégaoctet internet en vidiny 10 manjato ariary mony sy indreo ny dièse 322 étoile 20 dièse. Vous aussi, préservez votre patrimoine avec l'assurance incendie. Art, vivre et entreprendre en toute sérénité. La vache qui rit, ça demande cire. Nous m'en pas tout malérie. Miss calcium, si vitamine, arferayan Q. Mas fafnaretanirinha kiss. Et fananlehibe ihany koa. La vache qui rit, hofinaritra ny tontolo andronao. Very eto amin'ny fampalalam-baovao isika. Azo avadika ho herinaratra ny fivoizana kodiarana roa. Ankoatra ny herinaratra nefa mitondra vokatsoa ho an'ny fahasalamana ihany koa izany. Hatreto mijanona ho famoronana fotsiny ihany izany ho an'ireo mpianatra mamorona izany. Michel Arnarzon. 12 isanjaton'ny mponina eto Madagasikara no misitraka ara-dalàna ny herinaratra. Raha toa ka efa maro ny fomba famokarana herinaratra misy eto amintsika, iray amin'izany ihany koa ny famokarana herinaratra amin'ny alalan'ny fivoizana kodiaran-droa na bisikileta. Miainga amin'ny fanakambanana fitaovana maromaro sy fianarana nefa izany. Misy zany le bisikileta moa zany voalohany indrindra iny tena baziny dia misy le moteur asynchrone na alternateur ozy izy tsika ny fahalalantsika anazy dia mifandray ireo amin'ny alalan'ny poulie dia le moteur iny migénérer courant dia iny courant iny avadika courant alternatif iny dia avadika courant continu aloha mba ahafana mistocker anazy ao anaty batterie. Mialohan'ny stockena anazy nefa dia mila régulena koa le izy mba tsy hanimba le batterie satria mety akahidina be le zavatra le courant ho azy eo dia izay ny ilana le régulateur dia stockena ao anaty batterie izy avy eo izay vao afaka ampiasaina ao tokantrano. Raha ny fanadinana tao dia mivohy bisikileta 40 minitra dia azona herinaratra ho an'ny tokantrano iray ho an'ny iray andro. Tokantrano ahitana takamo 4, maharitra ora 9, radio maharitra ora 5, fahita lavitra maharitra ora 10 ary azo amahanana finday. Ankoatra ny fahazona herinaratra, manambetsaka ho an'ny fahasalamana ihany koa ny fivoizana kodiaran-droa. Efa zavatra azo voizina dia mety fa ny opteny amin'ilay bisikileta dia pratika an'ilay sport satria le sport misy vokany be dia be. Pédale eo amin'ny 40 minutes eo zao dia misy fiovany be any amin'ny fomba fiainantsika fotsiny stabiliser an'ilay izy misy fiovany be ihany koa ny amin'ny resaka muscle antsika mazava ho azy lasa en forme sara tsika ary afaka mahazo perte de poids zany hoe raha ho an'ny olona te hiena zany dia mety indrindra aminazy ary fantatsika ihany koa fa ny fandehanana bisikileta dia mampihena ny stress ohatrany hoe miala amin'ny rarin-tsaina andavanandro zany rehetra zany zany tombotsoa azo avy amin'ny fampiasan'ny bisikileta daholo. Hatreto mijanona ho famoronana fotsiny ihany ny tahaka izao raha ny fanazavana trany. Mbola olana ho an'ny mpianatra ny fitohizan'ny tetikasa noho tsy fahampian'ny mpotoana fa indrindra ny tsy fahampian'ny enti-manana. Fa mahakasika ny olana misy eo amin'ny Air Madagascar sy Air France ny 2 Jolay izao no anatanterahana ny fotoam-pitsarana faha-efatra eo anivon'ny tribunal ny varotra any Paris. Vola mahery ny 50 tapitrisa dolara ny takin'ny Air France amin'ny Air Madagascar. Misy larana arizona tra.
mitondra raharapitsarana mampifanolona ny kompania nasionaly Air Madagascar sy Air France mikasika ny fifanarahana ara-barotra momba ireo Airbus A340 nofainy Air Madagascar na nanaovana vente location ny taona 2024. Ireto farany izay niteraka olana ho an'ny kompania nasionaly raha ny fanazavan'ny tompony andraikitra iray eo anivon'ny Air Madagascar. Ankoatra ny fandaniana mihoapapana amin'ny solika, ny iray tamin'izy ireo kosa dia zara raha nampiasaina noho ny fahasimbany matetika ary niterika fandaniana betsaka ho an'ny kompania Air Madagascar. Amin'izao, mangataka vola mantapitrisan'ny $1 amin'ny Air Madagascar ny Air France, eo ny fandoavana ny vola na ny fan'ireo fiaramanidina fa eo ihany koa ny vola hamerenana azy ireo amin'ny laoniny. Raha ny fanazinana atao dia mandina ny $10 isam-bolana no nanofahan'ny Air Madagascar ireo fiaramanidina ireo. Hatreto $7.7 tapitrisa ny vola takin'ny Air France amin'ny Air Madagascar eny anivon'ny fitsarana frantsay ary mandina ny $2.20 tapitrisa ny mbola takin'izy ireo ankoatra io hoentina narenana ireo fiaramanidina ireo. Raitsahivy efa nisy ny volana alohan'ny kompania Air Madagascar, $20 tapitrisa entina manarina ny fiaramanidina ary $4.20 tapitrisa izay efa voaloha. Ny volana aprily teo no nisy ny fotoam-pitsarana fahatelo tany Paris mikasika ity raharaha ity. Ny roa jolay izao kosa ny fotoam-pitsarana fahaefatra raha toka ny volana septambra no fantatra fa ivoahan'ny valim-pitsarana. Lafim-baovao hafa kosa indray dia mangataka ny fanokafana lycée ao amin'ny commune ambanivohitra Vilihazo ny ben'ny tanàna any an-toerana. Maro ireo mpianatra no mijanona rehefa afaka ny fanadinana BEPC vokatry ny tsy fisian'ny lycée raha ny fanazavana azo fanadina. Mpianatra miisa 50 hatramin'ny 70 isan-taona no afaka fanadinana BEPC ao amin'ny commune ambanivohitra Vilihazo. Ny 12 amin'ireo ihany anefa no manohy fianarana miditra ny amin'ny kilasy faharoany amin'ny lycée raha nambarany talean-tsekoly iray tany an-toerana. Ny tsy fisian'ny lycée ao amin'ity commune ity, ny fahalaviran'ireo lycée amin'ireo commune manodidina no isan'ny mahambany ny antotanisa raha ny fanazavana. Bebe ireo mpianatra aty aminay manana olana rehefa afaka sekonda dia mijanona mihitsy. Etsy mahatamana akaiky loatra zao dia afaka mianatra mihitsy noho ny fahasaroana. Efa misy fangatahana tamin'ny 2017 mikasika ny lycée dia izay aty tompoko. Dia vonona iara asa amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena ka hoe izay mba mangataka izay tompoko sokafana ny diplôme izany lycée communal zany. Efa misy levitany sekoly efa vonona ao amin'ny EPP ao izy sekonda pirenena zakany zany dia mibrao koa efa misy ao vonona zany zay mba sokafana amin'ny diplôme raha azo atao. Dia tongotra ora iray sy 30 minitra vao misy lycée ao amin'ny commune Manandrina ary ora roa ny any amin'ny commune Talatany Volonondry raha miala eto amin'ny commune Vilihazo. Feno ny fepetra tokony sy ny lycée eto amin'ity commune Vilihazo ity hoy ny chef Sisko Antananarivo Avaradrano. Ka hoe karakarao izay tokony karakaraina amin'ny mampita taratasy fa dia alefatsika ezahantsika zay azo atao ahafahan'ny lycée misokatra amin'ity fampianarana anomboka ity. Rehefa izay kosa nefa dia manentana antsika ray aman-dren'ny mpianatra mba hiezaka hampianajana satria na misokatra aza ny lycée ka tsy vonona isika hampianatra amin'ireo zanakitsika anoy mandry batongana amin'ny baccalauréat dia ohatran'ny lycée tsisy mpianatra ihany zany. Andrasana araka izany ny fisokafan'ny lycée eto amin'ny commune Vilihazo. No tanterahana tamin'ity andro an'ity ny fanolorana maro-boninahitra ho an'ireo navita be teto amin'ny EPP sy ny CEG Vilihazo. Fa ampiroboroboana ny koban'ny Talatany Volonondry ahafahana manondrana izany any ivelany. Misy amin'izao fotoana izao fiara-miasa eo amin'ny commune Talatany Volonondry ny ministerana raham-bahiny ary ireo diaspora malagasy amin'ny fanatanterahana izany io nasaina. Manodidina ny 50 isan-kerinandro ny isan'ny koba mivoaka eto amin'ny commune Talatany Volonondry. Miparitaka manerana ny Madagasikara raha nantontanisa voray avy amin'ny mpamongady koba tany an-toerana. Manomboka amin'ny 3 alina ariary ny vidiny izany eny am-potony ary miankina amin'ny abeny. Ity siam-piarina iray ity izay manome asa ho an'olona maro ao Talatany Volonondry araka ny fanazavany ben'ny tanàna. Raha ho an'ny Talatany Volonondry manokana zao ny mpanao koba anankiray farafahakeliny malafo an'ilay koba lava be iny izy any amin'ny 520 isa anatin'ny herinandro. Nefa ny le mpanao koba raha ito Talatany Volonondry zany
manodidididina any amin'ny 5 any na 3 raha kely indrindra. Raha zay 3 zay nao ampitomboanao 5 dia ampitomboanao 3 alina ariary dia hitanao fa vola be da be zany mihodina ao anatin'io koba io. Fa ankoatran'izay koa manome asa olona tanora be da be satria ny mpivary koba rehefa eto talata nareo vitsy ny olona manana kioska zany tena hoe mipetraka mivarotra ny koba. Fa le olona mandehandeha manenjika an'le tomobile reny any tena be da be reny zany rehefa nataonay ny recensement ny kotin'ireny olona reny efa mahatratra any amin'ny 100 mahery any. Raha jerisainareo ny badja iny zao fa mahatratra any amin'ny 300 any satria tafiditra ao anatin'izay koa ny mpivarotra sosisy. Dikan'izany zany tena misy vola be da be zany mihodina ao anatin'io. Amin'izao fotoana izao misy ny fiara-miasa eo amin'ny commune Talatany Volonondry, ny ministera ny raharaham-bahiny ary ny diaspora malagasy ampiroboroboana ity sehampiarina ity sy anondranana izany any ivelany. Izay no natonga an'ilay fiara-miasa amin'ny alalan'ny diaspora malagasy any ampitan-dranomasina izay arahanay miasa amin'ny ministera ny raharaham-bahiny. Zany hoe amin'ny volana jolay eo zany amin'ny voalohan'ny volana jolay eo zany isy anomboka le fiara-miasa amin'ireo volontaire diaspora. Raha ho anay eto Talatany Volonondry manokana zao dia misy 4 ireo volontaire ireo zany no hiasa eto. Dia tafiditra ao anatin'izay zany ny filière koba. Misy volontaire zany tena isahana momba ny koba io satria manampahaizana manokana amin'ny alalan'ny varotra sy ny serasera samihafa. Fa n'ity ndray mitoraka ty zany tsy hijanona fotsiny amin'ny aveto Madagasikara ihany fa ataoko hoe hivelatra makany amin'ny firenena ivelany. Ka zay no ilana n'ilay hoe fiara-miasa amin'izareo diaspora reo. Andrasana ny fanatanterana ny tetikasa amin'ity fiara-miasa eo amin'ny telotota ity sy ny fivelaran' izany amin'ireo sehampiarina hafa. Tokony hivelatra ihany koa ny tetikasa toy izao ahafana mamadika ireo arena isaky ny commune anatsarana ny fidiram-bola, hiteraka asa maro an'ny tanora sy ny fampandrosoana miainga aveny ifotony. Alohan'ny sarana daverina aminao vaovao songadana tamin'ity alina ity. Kanina 7 nandresy ray ny ohatra ny barian'ny Madagasikara raha niona tamin'ny Burundi. Tsara toerana isika amin'ny fiakarana amin'ny dingana manaraka. Tsara alaitahaka ny ezaka vitan'ny Rwanda ka nahatonga azy ireo isan'ny firenena misandratra aty Afrika ankehitriny. Ny filoha Andrajoelina nandritra ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety nataony sy ny filoha Rwandais Paul Kagame teny Yavdo. Izay mamarina vaovao tamin'ity alina ity. Ankasitrany ianao nanaraka izany soa fa tsara atao tomoko. Lavash Kiri. Narainao teo ny vaovao miaraka amin'ny Lavash Kiri ho finaritra ny tontolo andronao. Le journal vous a été présenté par Aro, miaina sy miaro, mandry voniny vato. La 4G by Telma vous a présenté Ni vaovao.